miaravatsika rehetra tratry ny taona 2024 ny taona 2024 miavana dia tena taona manokana mihitsy satria taona famangin'Andriamanitra manokana, famangin'Andriamanitra manokana. Anampy anao betsaka ity boky ity, i boky zay misy mystère miisa roa, misy dikan'io 2022 io, misy dikany be dehibe mihitsy ahoana zany hoe fanatrehan'Andriamanitra. Raha ohatra izy rejarason be hoe tonga ny andeha no livraison, ahoana ny fampiarana an'izany, tonga koa ny fanaovana fanomezana, ahoana ny mba fanomezana spécial afaka mbomena, misy almanaka, misy torolalana ihany koa afahanao miaina mivantana an'izany hoe taona feno fanatrehana, feno famangian'Andriamanitra ray, feno famangin'ny zanaka, feno famangin'ny fanamasina amin'ny fomba manendriketrika. Ahoana mahatonga anao aomby ara-panahy amin'ny lafiny rehetra mihitsy. Tena anampy anao ty boky ity, boky kely izay mirakitra ny mystère miisa roa sy ny taona 2024. Kanakana mody ina dikan'izany, mitondra olona miverina amin'Andriamanitra, mbola ao koa no ahitanao ny dikan'izany sy maro hafa koa e. Taona vaovao izao, andao zavatra manokana no atolotra ho anao manokana aloha, ho atolotra ho an'ny havanao ihany koa. Fiadanana e!